Radio Don Bosco amin'ny folo maraina. Zomape lay vahaolana manamora amin'ny fiantsenanao. Mandehana aingana ao amin'ny zoma.mg ary tanterao ny nofonofonao miaraka amin'ny Zomape. Akomboatra. Fotoana izao ijerena Novegas ao amin'ny boky Canal Plus. Black Iris, le lokom-bolo mainty, manafona tanteraka ny volo fotsinao. Mba hovanona. Fandarana rano eto amin'ny Radio Don Bosco isaky ny alarobia maraina amin'ny folo. Mba hovanona, fandarana ho fanabeazana ny olom-pirenena. Mba hovanona. Indrosika efa atao anatin'ny fandaharana mba hovanina amin'ny ety alarobia 12 avrily 2022 ity miaraba ny Ray Aman-dreny ny Général Désiré Ramakavelo tonga soa indray anatin'ny fandaharana. Faly malabanao Andriamatotsy lavana dia miaraba n'Andriamatoa Lanto kirakiransary Andriamatoa Bruno pikirakirany feo ary dia faly miaraba antsika rehetra mpanaraka amin'ny fandaharana tompoko. Ya. Ny fandaharantsika tsara ny mampatsiahy azy fa mizara telo mazava tsara. Ny 20 minitra voalohany dia hitondrana ny famelabelan-kevitra. Ny 20 minitra faharoa kosa dia andraisana ny SMS avy aminareo. Dia nizao azonareo atao sahady ny mandefa ny SMS ho anay amin'ny alalan'ny laharana 033 08 850 02. Ny tsara marina dia ny hoe iezahanareo vakina tsara aloha le SMS mialohany andefasana azy aty aminay ary ihany koa marino ny fahanao anatin'ilay finday sao tapaka ilay SMS sarotra ao aminay ny aminaviana hoe inona ny toyiny tianareo ambara ambadika ilay SMS zay tapaka. Ny 20 minitra fahatelo amaranana azy dia andraisana ny antso mivantana avy aminareo mpiaino zany. Dia araka izay ho ampatsahivina kely ny resaka izay nataontsika teto tamin'ny heriny amina voambolana vitsivitsy sy fehezanteny vitsivitsy zany. Ny tena nisongadina tao anatin'ny resaka noresantsika tamin'ny heriny dia ny hoe ny fitiavana sy ny finoana. Reo zany voambolana hitako hoe nisongadina tsara tao anatin'ilay izy. Indreto kosa ary ny ataontsika hoe misy fanampiny afahana miresaka kokoa azy. Ny olombelona dia tsy afaka miaina tsy misy fitiavana. Zay no resantsika teto ao amin'ny fitiavana no miorina ny finoana izay endrik'Andriamanitra ao amin'ny olombelona. Ny fifampiresahana, ny fifanankalozan-kevitra dia fototra mampanjary ny fifanakaikezana am-po. Mila mitandrina ny Ray Aman-dreny ankehitriny sy ny zanaka fa ny rivotra entin'ny teknôlôjia ankehitriny dia mahavita manozongozona ny fifampitokisana sy ny fifandraisan'ny fianakaviana. Ao anatin'ny teny dia misy ny asina. Tsara kokoa raha tsodrano ambava no afafy toy izay ozona. Marina loatra makasitraka anao Andriamatotsy lavana. Zay zany famtinana zavatra andresantsika tamin'ny heriny. Amin'ity an'ioty dia anisany hoe zavatra tenentsika matetika eto amin'ny fandarana mba hovanina dia ny hoe ilaina ny mahafantatra tantara. Ka ny tantara na tantaram-pianakaviana zany na tantara ny firenena satria io tantara io no anananao fototra mihorom-paka ahafahanao mandray anjara eo amin'ny soetra sy toerana misy ianao mba manatevina zany tantara zany fe ianao aloha apetrako ny fanontaniana. Io fanatevenana amin'ny fandraisana anjara io no maha olo-pirenena ny olo-pirenenanao mitondra vokatra tsara ary vokatra tsara io natao hoe fahavanonana. Maniry an'izany fahavanonana zany daholo tsika isam-batan'olona isaky ny ankohonana eo amin'ny fiarahamonina eto amin'ny firenena ihany koa ilan'izany fahavanonana zany hoe mitondra vokatra tsara. Ary ny fandarantsika moa dia hoe fanabeazana olo-pirenena vanina zany hoe hitondra vokatra tsara eto amin'ny firenena indrindrika hiditra amin'izany atao hoe fanavaozana ny rafitra eto amin'ny firenena zany. Ny tantara dia tsy ny efa lasa ihany natao hoe tantara fa ny zava-mitranga ankehitriny koa dia tantara. Ary iny tanany zavatra mitranga ankehitriny tantara iny dia azo lazaina fa hoe hamaritra
ny hoavy ihany koa. Any hoe raha vao miresaka tantaritsika dia tsy misaraka mihitsy ny lasa ny ankehitriny ary ny hoavy. Na ho an'ny tenanao manokana zany, na eo amin'ny fiarahamonina zany, na eo amin'ny firenena olom-pirenena malagasy anao. Tamin'ny herinandro lasa teo dia nisy tranga roa zay nanintona ny saiko manokana. Inona le tranga? Ny voalohany dia ny Tsapika tany Toliara, izay tena nahavory olona maro be mihitsy ary tao anatin'ny firaisan-kina tanteraka. Ny fahitako azy tamin'ny fahitalavitra dia teny izany, tena nahavory olona maro ary olona maro ao anatin'ny atao hoe hafaliana tanteraka, ao anatin'ny atao hoe firaisan-tsaina, ao anatin'ny atao hoe firaisan-kina. Mahita an'izany ianao dia velom-panantenana mihitsy hoe hay moa ny malagasy mahay miray iny, hay moa ny malagasy mahay miara mifaly, hay moa ny malagasy mahay miara mitoto-hevitra sy ny sisa zava-dehibe zany. Satria zavatra fiteniko eto foana mantsy dia izao, izay hitan'ny maso dia misy fiantraikany eo amin'ny saina sy ao amin'ny fo. Ka ny hitan'ny maso zavatra mahafinaritra, zavatra mahafaly dia hitanao amin'izany fa hoe na ny saina na ny fo dia samy faly sy finaritra avokoa. Ary raha vao faly sy finaritra zany dia tsy maintsy vokatra tsara no hitanao. Ao anatin'ny hafaliana tsy misy olona efa mily totondo sanatry ny vava, na hoe olona efa nenjika na efa nompa sanatry ny vava ihany koa, fa olona tena hoe fanirosoa raha toka zay ara ny itenenana azy. Tena vonona amin'izany hoe miara mirony zany. Mahafinaritra be mihitsy ilay mahita an'izy ary tena hoe anisan'ny zavatra tena nafinaritra dia ilay hoe fanajana, fanasiana hasiny ny kolontsaina malagasy. Tena zava-dehibe mihitsy mahita an'ilay Tsapika dia tena ozy hoe manana ny maha-izy azy mihitsy le malagasy. Mahita ny ataontsika hoe ny afrikanina ianao manana ny fomba fandihany sy ny namany izy ary tena mampiavaka azy, na ny fanamiana anaovany, na ny fomba fandihany, na ny fiarahany daholo be eo dia hitanao fa olona tena hoe manana ny maha-izy azy ary azo lazaina hoe tena hita hoe finaritra. Zay ny anankiray. Fa ny faharoa, ny tranga faharoa dia le hoe latabatra. Inona le latabatra? Izy io dia teny vato, teny misese vato nisy azy ary etika nokarakarain'ny mpandraharaha malagasy ara-tsakafo. Tsy piko tsara, ara-tsakafo. Satria aiko tia ara-tsakafo tia ireo olona, mampitambatra ohatrany tamin'ny Tsapika ihany nahitako azy. Hatram'izay nisy ny fivorinana tao misese vato mba matetika ihany ny tenako manatrika fivoriana iny, fa mbola tsy nahita havorian'olona tahaka izany. Tena hoe feno hipoka ny toerana voatokana hipetrahan'ny fiara, ny sisin-dalana feno andaniny sy ankilany ary mandeha any mitotoka hoe kilometatra vitsivitsy mihitsy. Tena feno, tena feno, tena feno. Ary mahita izany ianao dia miteny anakapo hoe tena tsy mahantra le malagasy re olona. Tena tsy mahantra satria ny antony tenenako an'izany fiara raitra 4x4 ny akamaroany feno. Tena ozy ianao hoe tena manambola le malagasy. Ary mahavelam-panatenana zany satria rehefa hitanao ety sy ivelany ny harena na ny fananan'ny malagasy tsy ny rehetra ka mety ampahan'olona fotsiny dia mahavelam-panatenana hoe indrindratsika hoe hiditra ny fanavozana. Zany fanavozana zany tony fa haizana mihitsy mampiasa ny vola ho tombotsoany daholo be, ho tombotsoan'ny firenena. Ary ny tena hita amin'ilay izy ireo dia izao kosa tonga dia hitanao le tany amin'ny Tsapika tonga dia hitanao hoe samby sarambaben'ny olona satria tonga dia miara mitoto-rivotra daholo olona. Fa le teo Ivato tena sarangan'olona hafa satria nahoana na ny vidim-pidirana fotsiny ray alina ariary ny olona ray, firy ny olona afaka andoha ray alina ariary, tsy maintsy olona manakatao fa afaka hiditra amin'izany. Tonga dia ohatrany hoe ohatra ny fifidianana ihany io asiana hoe tsy maintsy mandoha loatra dia tonga dia avy hatrany dia tonga ny sivana. Na tianao na miteny izany demokrasia izany ianao raha vao tsy hainao sivana dia tsy ao le izy. Ka saranga hafa zay mihitsy, ka tena saranga hafa mihitsy le izy dia araka le fiteny ankehitriny moa hoe sarangany mahitahita. Satria tsarana amin'le fiara ety avelany tsarana amin'le olona ao anatiny dia tena variana ianao. Ary tena hoe ireo olona mpisehatra maro be tao anatin'ireo dia tena mifanitsakitro. Tena zany tena hoe mifanitsakitro. Na ny tanora tena maro be mihitsy miaraka amin'ny ray aman-dreniny. Fa zao zavatra tsy be fotsiny dia karazan'le olona hitako tao dia karazana saranga le tia miteny vahiny. Ary le ireo tanora ireo le mety anohy fianarana ny ampitan-dranomasina.
dia hoy hanakapo hoe tena tsy mahantra ianao ry Madagasikara na tonga anay mivady nandeha teny dia satria zafikely anisan'ny nandray anjara tao amin'io fampiratiana momba ny sakafo izany moa nataondry zareo dia tena hitanao hoe tena variana zany fa tena izay lazaiko anareo zay hoe tsy mahantra mihitsy tompoko Madagasikara tsy mahantra tena ohatrany hoe fanambaniana atsika mihitsy eto Madagasikara hoe anisany any amin'ny rambony raha kilasina eo amin'ny iraisam-pirenena izany Madagasikara zany anisan'ny tena mahita an'izany ianao dia tena variana mihitsy ary izay no navelim-panantenana hoe tena mbola manan-karena ny malagasy tompoko marina fa ireo manan-karena eo apahany vitsy fa raha mampiasa ny volana eto Madagasikara daholo raha ohatra ka tena mahay mifampitindro lazaiko anao fa tsy ambaka ny hafa mihitsy ary zay zavatray mihitsy ny tena hoe zava-dehibe ary tsika moa hiditra amin'izany atao rafitra ny fanavojana zany dia egnany tena mba hoe misy fahavonona nyreo olona manan-katao ampiasa ny volany eto Madagasikara mampalahelo manko dia zao anisan'ny fanamarena nataona vahiny anankiray tamiko indray mandeha dia ozy izy hoe be dehibe nge ozy izy ny malagasy manan-karena mon général fa nga izy mampiasa ny volana eto Madagasikara any velany ny volany no alefany fa zay vahiny ozy izy zay naverinareo vahiny zay anisan'ny hoe nakazo-pirenena malagasy no mampiasa ny vola eto Madagasikara ary anisan'ny hoe mandray anjara be dehibe amin'ny toe-karen'ny Madagasikara dia zahay vahiny manana zo-pirenena malagasy tsy azo lavina kosa aloha zany tsy azo lavina kosa aloha zany satria ny antony tenenako hoe tsy azo lavina zany dia jereo tsara ngefa ny anisan'ny hoe mampidi-bola amin'ny kitapom-bola mpanjakana dia ny banky vahiny daholo no mitantana azy anisan'ny mampidi-bola be amin'ny kitapom-bola mpanjakana dia ny toeram-piantohana assurance anisan'ny mampidi-bola be amin'ny kitapom-bola mpanjakana ny solika na ny fivarotana lasantsy sy ny gazoal vahiny daholo anisan'ny mbola azo lazaina koa ngamba hoe mbola mampidi-bola ny resaka momba ny telefona vahiny koa ny tompony sinsisa zany rehetrarehetrany dia hoe zay mihitsy ny eto amin'zareo tsy mahantra mihitsy ary efa teneniko teny efa naverimberiko teto foana le hoe rehefa lazainy tahakany hoe misy fanadihadiana ny anisan'ny olona hoe manan-karena aty Afrika zany ao anatin'ny Madagasikara dia misy tena hoe olona veto Madagasikara manana zo-pirenena malagasy 5 anisan'ny tena mpanefefa aty amin'ny faritra Afrika nefa reo le vahiny manana zo-pirenena malagasy reo anyreo zay zavatra iny tsara ho tsahifiny zany satria tsika indraindray ohatrany tonga dia manety tena na koa hoe tonga dia manambany tena hoe tsika mahantra tsika manao zao tsy tompoko zao vao tena afaka amin'ny teny tsy mahantra rano Madagasikara reo olona tsy mahantra rano tsika ary zany ny antony tenenana zany manana tsika riso-po hoe tena vonina mihitsy ary zany ny riny zay firaisakiny zay manam-bola mba hampiasao eto Madagasikara re olona mivoly mba hampisonitra ny firenentsika satria dia ny vahiny eny ny mampiasa ny volany eto dia mba hampiasao eto ny etsika fa tsy olana mihitsy indrindra tsika tany manan-karena ara-vojanahary na tsy teny afa-tsy ny volamena fotsiny volamena izy zany tena hoe mianoka ny soa azo avy amin'izany arena hoe volamena zany ny any velany eny oka mba manomboka izao kosa mba tokony hoe tsy azo avaka any velantsony ny volamena fa anisany anatevenana sy anatsarana ny fiainan'ny malagasy ary indrindraindrindra miditra amin'ny atao fanavozana tsy anisan'ny zava-dehibe tena hoe tonga dia misongadina raha vao misy epetra milaza hoe manomboka izao tsy mahazo mivoaka tsony tsy azo ahondrana tsony ny volamena fa tsy maintsy mijanona eto Madagasikara anasoavana ny firenena ary indrindra ny antony anaovana an'izay dia mba hampiakatra ny sandam-bola malagasy satria io ny miantoka ny sandam-bola ka rehefa manana betsaka an'io anao dia miakatra hoandro ny sandam-bola dia mety ho tonga ohatra ny tany amin'ny repoblika voalohany sandam-bola malagasy eny tamin'ny repoblika voalohany dia olona ka avy eny amin'ny sandam-bola frantsay mba azonao eritreretana ve zany ohatry ny manofana amin'ny tenin'izany sandam-bola malagasy avy eny tamin'ny sandam-bola frantsay tany amin'ny repoblika voalohany amin'izao fotoana izao sika zany sandam-bolan'ny vahiny zany raha tsy teny afa-tsy ny euro dia 5,000 sy 4 alina tamin'le vola malagasy taloha tany amin'ny repoblika voalohany tamin'izany manko mbola franc fa tsy ariary satria ny ariary 5 amin'le franc
5,000 sy 4 alina mba azonatsika ny heritreritra ve zany hoe tena latsaka ambany ary io ny andrefesana an'le hoe latsaka ambany tena mangitsokitsoka mihitsy raha voajerena fotsiny le sandam-bola za tsy hoe manam-pahaizana manokana fa zavatra l'zay ary nisy zavatra teneniko de foana mba tonga sainatsika hoe fonza efa nisy fotoana vita ny fianarako tany am-pianaranomasina tany Frantsa de efa nandray karama avy aty Madagasikara efa sous-lieutenant de karama ny sous-lieutenant tatya 55 000 FMG io le FMG io le avroeny amin'ny vola frantsay raisika any Paris 110 000 vola frantsay 110 000 vola frantsay any Frantsa avroeny vola malagasy ay zavatra miaina nge zany reny zao hoe azadiny ny tantara satria efa mantsapan'izany de mba misy ampomverina indray ao anaty ahoana moa tany république voalohany sandam-bola malagasy avroeny amin'ny vola frantsay ko maninona ty amin'ny république fahaefatra hiditra amin'ny république fahadimy maninona ny tsomba hiakatra ohatr'izany tena faniriny zany ary ao anatiny azo lazana hoe tsy fanirina fanirina fotsiny fa zavatra tena azo tanterahana raha toka tena misy ny fitiavan-tanindrazana tena misy ny fitiavana ny malagasy tena misy raha misy ary manatena satria ny aza ny fanavozana zany iny de tsy endrika ivelany fotsiny fa tena zavatra mioripaka miangy avy any fotony mihitsy zany fanavozana zany ary anisan'izany hoe miangy avy any fotony zany de amintsika tsirairay avy amintsika malagasy tsirairay avy tena manana zany finiavana tena hoe ampisontra Madagasikara tsika ho tany manan-karena zavatra tsy azo laviny zany ary na inona matoa mbola miazakazaka mankaty matoa misy tranga misy zao ohatra ny fiovan'ny fitondrany izy Madagasikara mbola miazakazaka daholo le firenena vahiny mbola manaiky fa mety io sinsisa misy dikany ane reny lazaiko anao fa raha atao hoe tany tsy manan-karena tsika tena tonga de napetrany teo nareo fa mikorotana verynareo fa tonga de ndrana izy rehetrarehetra tonga de iny izy fa tonga mirodoroto manatrika an'le fametrahana an'ireo olona ireo mirodoroto am'izao fotoana zao no variana fotsiny ao mahita ny maso vosa amin'ny hafa vahiny ataotsika hoe mitandahatra mandeha makeny amin'ny lapa-panjakana eny avolo mitondra ny taratasy manendry azy ka zany iveriko fa tena zava-dehibe zany zay olona ka zay le zay tsika malagasy raha vao miresaka an'io fanavaozana io any koa de tonga ao tsaiko avy hatrany za olona mpandala tantara de ny karazana tolom-panafahana zay tena hoe nikatsaka fanavaozana teo amin'ny fiainan'ny malagasy mirafitra tompoko laratsy mandrafa tsy azontsika adino hoe amelona indray ny fokon'olona tompoko laratsiraka tamin'ny fakana hofananan'ny malagasy ny sehatra tena hoe mampidibola amin'ny fanjakana tompoko laza professeur Zafy Albert de tamin'ny fanaovana hoe ny fiteteren'ny Madagasikara mba tena hoe mahafantatra tsara ary vonona hifanakaiky ariana soa zavatra efa nisy igny zany so tsika mieritreritra fa hoe tena zava-baovao zany fanavozana matota ny sako reo olona reo ny raketiny tantara ny zavatra nataony ary tsy azo lavina mihitsy fa tena nikatsaka ny fanavozana zany rehefa niodina moa ny tantara de lasa nivadika ho azy teo le fanavozana lasa miverina amin'le rafitra taloha de nanjakany vahiny de tereniny avy any velany sinsisa de eto tsika mianakavy tapetrika ka am'izao fotoana ny fanavozana zao no ampatsahivina zany tantara zany mba hisiny ny fifankatiavana firaisan-kina fifampatokisana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra eny ary izay no roapolo minitra voalohany tondrana ny famelabelaran-kevitra ny arahantsika teto fotoana zao ka tsika aina kely miarahady ira ity
tompona ndraikitra zato isanjato ianao fa tsy hoe olona solafaka iray lalana amin'ny paosy platy ihany fa nandidy sy nanapaka hitondra sy hanompo ianao no nantsoina ianao nefa ety no tompotomona dia ary aparana izy milaza manao hoe ireo malagasy nosinohosena noho ny fitiavatena sy ny fitiavam-pahefana hitsangana nameloko anao ahoana no ataonao zany hoe miantso ny feo amin'ny fieritreretana zany ho an'ireo manana andraikitra sy adidy eto amin'ny firenena. Antsika rehetra mihitsy etianavahana mihitsy raha vao resaka fieritreretana tsika malagasy telopolo tapitra fa andriamatotsy lavina fa tsy anavahana anizana iza mihitsy tsika ny ato anatina nosy tany anankiray tafita miara tafita sanatry ny vava rendrika miara rendrika zay ny tena antony. Misy filazana matetika miara-maty amin'ny Palestina fa miara-maty eto Madagasikara zany zava-misy. Ya, ny afatra azontsika avy amin'ny alalan'ny SMS 03308 850 02 no ndeha ho raisitsika izao. Ramatoa vadiko rehefa mifamaly amiko dia opa mampina maloto no ataony amiko. Dia vy aho raha hisaraka aminy fa tsy tantoka itsony fa mba mandefitra ihany za hatramin'izay. Eny teny ohatran'izany ve dia tsy hay ve ny manamboatra fotsiny teny ve ry olona dia sarahana dia makaiza ireo zanaka hoe sady andada no aniny mba mieritreretana ihany zay ny feny fieritreretana ry olona dia itsika hiditra amin'ny fanavozana dia atombo eo tokantrano le fanavozana za miteny ratsitsondra matoa. Zay zany isany anankiray miainga feo voalasany. Mba ho vanina tompoko za vehivavy 12 taona nijaly amin'ny tokantrano ny vadiko sady mamolava no manitsakitsaka no sany ny tokantrano sy ny ankizy mba ritaka salan'izany no mamelona olona namanato dia nahita asa kilasy mandro zay zany dia niteny taminy dia tsy nandaa izy heritaona zao ny asako nisy olona izay nilaza ty mety vera hiaraka amin'ny olona io tompoko hatray. Za mihitsy kosa aloha niteny izany hoe mety na tsy mety fa iny ny eritreritro ny hitsaranao ary indrindraindrindra ny zanaka azadino ny vady anie mbola leo ihany fa ny fanamarihana na ny atao hoe fanakianana ataon'ny zanaka nefa mavesatra be amin'izao fotoana izao zany tena misy hitako amin'ireo olona mangataka feonan'ireo tena misy reny mpianakaviana ray mpianakaviana tena ataon'ny zanany tena hoe tsinotsinona. Nefa za dia miteny amin'ny zanaka foana hoe ny ray aman-dreny solotenan'Andriamanitra ety ambonin'ny tany ry zanaka isany mba aza tsiratsiraina loatra fa na inona marina ny olombelona rehetra ngefa samy nanota daholo fa misy tena zanaka amin'izao fotoana izao tompoko tena tsy mandanjalanja zay teny avoaka ny vavany amin'ny reniny teraka na amin'ny ray niteraka mampalahelo be iza vao nahatsiaro saina olona namanato no nahatsapa fa tsy firenena mahantra i Madagasikara namantra azy izy tiako be foana ary tsy misy firenena manja eto amin'izao tontolo izao fa tsy izy aizany misy firenena voadidina ranomasina izany Madagasikara ihany no manana an'izany. Tsara be zany le olona manana fanantenana fa tsy vitany hoe fanantenana io fa finoana ary ho tanteraka rehefa manafinoana fa na ohatry ny voatrynampy aza ny soratra masina finoanao mety mahafina tendrombohitra. Mangataka torohevitra fa ny zanaka ivavy ny sarahan'ny tovolahy mbola tsy anasa dia mety manlava izy sady tsy mitovy finoana sy mitombo foana. Raha ohatra ka manakivy tena foana lozana mitomany lava dia ho tratry ny famozapo dia ny famozapo miafara amin'ny famonotena ka tandremitsara raha vao mamono teny zany ianao dia any amin'ny afobe zay kosa aloha dia azo antoka satria tsy matokotsy ny famonjenana nataon'i Kristy dia any amin'ny afobe ko tsy alo ihany ve mbo nijanona ety an-tany aloha. Aiza ohatrany hoe misy fahatapahana ny SMS iny ve mbola tratrako kazaoko aiza ny lohany maromaro le SMS mifanohy dia mbola jerena aloha ny lohan'izy iny fa ataontsika pita SMS hafa salama aiza
mbola tsy hita ihany lohan'izy iny izao atao manimo ty pejy mitoy amina tsaiko Android avy eny ampiasainareo na sahala am'izany dia mba miara-tonga le izy fa sarotra be manko manohy an'le SMS rehefa sahala am'izao mba hovanina ho ianareo lycée aty Miandro Vazo dia mitaky tenue ary tsy mahazo mianatra ny mpianatra izay tsy manana nefa lafo be 3,000 ariary manahoana ny mahakasika an'izay. Izay ny fandaniana taon'ny sekoly rehefa tsy manana 3 alina ianao dia tsy mianatra. Io ohatran'le fidirana teny amin'ny CCI vato ihany rehefa tsy manana 2 alina dia tsy miditra. Izay ilay sivana. Mba hovanna tompoka za manohatra dia renim-pianakaviana manambady vita sohatra ara-dalàna mananjanaka roa izahay 7 taona sy herintaona sy tapany dia izy indray ny toyany dia tapaka dia tsy hita. Ie, raha mandre antsika io namantsika io dia mba vereno alefa le SMS dia aza tapatapahana fa sarotra be manambatra anazy. Salama mba hovanina, za vehivavy 13 taona mananjanaka ray fa vao bevoka za dia nialan'ny dadany zanako. Mbola tsy vita inonina moa izahay ka tsy niasa saina azy zao nisy accident nahazo ana tamin'ny kely ka no heverina tsy teraka tsony ay mo ny zaza ihany ka mora tamiko ny nanadin'ilay dadany fa izay andraisako ny zaza no ny bana tao an-tsaiko. Rehefa feno herintaona moa ny zanako dia nisy lehilahy efa niaraka tamiko taloha ny famerina tamiko niaraka teny tsapako tena tianay izy nilaza fa akavady ary anangana ny zanako tena natoky azy nefa enim-bolana niarana dia nialany inona ny tokony atao iverina le taloha eny dia tsotra fotsiny inge dia raisy ny didinao amin'ilay zazakely atao izay mahatafita amin'ny fiainanareo mianaka fa zava-mitrangana izany atao fiainany fa ny manary toko fotsiny tsy mety manana izay fonona izay heri-po heri-tsaina andraisanao an-tanana ny fiainanao sy io zanakao io. Vehivavy 20 taona no manory eto mahana olo-tiana miaramila tratrako nampirafy izy dia nisaraka tamina za olo namanato amin'izao za efa miaraka amina olona dia tereny amerina ny vola laniny tamiko tamin'izay niaraka dia toriny za tamin'ny zanaka ny akanjoko tany aminy dia nalainy ny telefonako dia niteneniny tamiko hoe raha miverina ny vola ny lany tamiko dia averin'ilay telefonako. Inona tompoko no ataoko hitory azy ve za sa ajanoko fotsiny amin'izao izy nefa menazy be foana. Zavatra tsy vitan'iny fa rehefa le hoe mampiororo anao le fampiororona ataonao aminao afahanao mitory azy zay. Raha vao misy olona mampiororo dia azo ataony mitory azy na any amin'ny polisy fotsiny ary ianao mametraka fitaranana dia efa mety zay. Raha mbola tsy avy hatrany dia any amin'ny tribonaly efa mety zay. Misy SMS ny voaray hoe te atory araka amindry inona ny mety ho hevitro zany anjaranao ny mieritreritra fa tsy za mihitsy ny teny zany nafa mihitsy zany SMS nareo zany mampahantra ny malagasy dia tia kely efa fiatsaram-belatsisa ny any malagasy sasany olo namanato eny hevitra daholo moa zany rehetra zany. Salama generaly mila torohevitra za satria za efa manambady efa roa ny zanakay za efa vita fomba tsy tiany rafozako za sy ny vadiny zokiny olo namanato inona ny tokony atao. Raha mbola tsy vita soratra tsy vita fanamasinana tsy aloha mijanona hiditra any amin'ny afobe tao amin'ny fiainana ianao raha hoe sady tsy tiany rafozanao tsy tiany roa aza mbo miditra amin'izany. Very fotsiny ohatrany hoe niaraka nareo dia aveo lasa nandositra le tovolato zay ko ny azonao tao ianao ka afaka anaraka azy amboary fotsiny ny saina sy ny fo.
Mba hovanina tompoko a nakorotany daholo ny entana amidiko a no lay hoe tamin'izay niaraka dia nomeny zavatra maro za ka tsy nahaveriko tsony a lay zavatra mino fa anenina tanteraka izy a tamin'ny fihetsika nataony. Dia izay hoe rehefa hitanao mizarao dia toroeo any am-polisy oa. Tsy manana zo mihitsy ianao anakorotana fiainan'olona dia toroeo any dia any izy manazava hoe fa maninona ny akorotany zavatr'olona. Raha tsy ataon'izany koa nge ny olona sasany dia mieritreritra hoe azo atao daholo ty rehetrarehetra ty tany misy lalàna ny ireo olona eto Madagasikara fa tsy hoe sanatriany vava aladiny ilay fanjakany baroa e samy manao zay tiany atao. Mba hovanina ho le namanatony nahity amin'ny délégué dia manararaotra be amin'ilay fanaovana aretazina boky maka efatralina ariary isaky ny omby. Ingamba ny tokony any am-Mbao iny tany amin'ny Masivony tena marina taminy. Mba hovanina vehivavy manano teny za manohatra mananjanaka laharay nahavita service légal tamin'ny Tafika ny olana nay tompoko tsy manam-bola valo tapitrisa ariary hividiana rangazement iasan'ilay zanako. Raha tsy manam-bola ve ny tena dia tsy afaka ahita asa eto amintsika. Ny tena tsy foana zany ny kolikoly mila fahatongava-tsaina olana manaty dia mila fanampiana ihany koa izahay. Zay ilay fanavozana tadiavintsika tsara ny tenenanao azo otrany eo amin'izay maheno daholo manerana ny Madagasikara sy ny ampitan-dranomasina dia raha any amin'ny sehatra tokony handray andraikitra dia mba raisy tokony andraikitra fa zany ny tena fanapotriana firenena. Tsy hiditra amin'ny fanavozana atsasatra mihitsy mampiasa any voamolany. Vehivavy 30 taona manambady vita mariazy 5 taona no niarahana dia 2 taona nivadiana dia mbola tsy niteraka dia ino ny atao fa latsaina foana rehefa miady dia mba mangataka torohevitra. Dia andana mankany amin'ny dokotera mijery ny toe-pahasalamana mihitsy aloha hoe ianao mihitsy ve tsy afaka hiteraka matetika nge misy zany tsy le vehivavy mihitsy ny tsy miteraka fa lelele dia lasa le vehivavy mivoasim-potaka hoe vehivavy momba tsy le vehivavy mihitsy momba fa ianao tsy mahavita azy. Amin'ny toe-babatana ny tenenako an'izany hoe izy tsy araka ny tokony ho izy ny tsirinaina ao aminao dia tsy afaka mihitsy hanana tsy afaka. Lehilahy no manoratra 23 taona mahana olo-tiana izy roa zany mifankatia tsara fa ny rain'ilay vehivavy no manakana ny tsirosoana amin'ny tokantrano inona ny tokony ho raisana. Ka zay ny ilay zavatra teneniko foana tsy maintsy mangataka tsodrano amin'ny ray aman-dreny nareo varinora dokotana. Ny olona mahazo tsodrano raha mbola misy misara-panambadiana maika tsy mahazo tsodrano ary tadidio fa ny fiainana nge mitoy ihany fa tsy tapaka hoe vita herintaona 2 taona dia vita ny raha misy zavatra mantsoanao dia tsy ho any amin'ny dada sy neny akory satria tsy nankasitrahany le fanambadiana dia na le vadinao ara dia olona voailikilika tsy afaka hiditra nefa matoa misy ny tokantrano anankiray dia ohatran'ny zanaka ny an-daniny sy ny akilany nareo roa izay nanangana tokantrano nefa tsy zay ny zava-misy dia miteraka fahasahiranana eo amin'ny fifandraisana sy eo amin'ny fiarahamonina. Ity namantsika ity indray andeha any Toliara hono izy nefa tsy mahafoy ny olo-tiany 20 taona izy io dia mbola tsy niray trano zareo akory eto ny ankoatran'izay inona ity inona ny tokony atao reny inge safidy inge zeny inona maveza-danja aminao le mamonjy an'le toerana ny Toliara mety mahita asa sa le mijanona eto miaraka amin'le olo-tiana safidy eny izay tsy avy aty amiko mihitsy na hiteny hoe torohevitra safidy io rehefa safidy zay dia enao ny manapa-kevitra inona maveza zay ny metrahana azy inona maveza-danja aminao sy tsinjovanao ny eo avy inona tsy zay ny atao. Mba hovanina ho namantsika eto manana zanaka vavy dia nanaraka lehilahy izy dia tsy mba miantso anahy izy fa za no mba miantso azy dia kitakitainy no anaovany ahy dia malahelo azy nefa tsy hitako izay tokony atao renim-pianakaviana ilay manohitra dia mangataka torohevitra tompoko ho volana zay no nisiny trano dia aza tsonatsony
ohatran'le zanakadala mitsoratra masy nefa miverinao azy rehefa tonga saina zay ka aza mamaky loha am'zany izy ny lasa nandotraka ianao ny arary fo eo velo izy vo avy any vatovavy ity namantsika ty tereny ray aman-dreny koa ho izy nambady olona tsy tiako tonga ato an-trano isan'andro ilay bandy dia za efa raha tsy endrika amin'ny fiarahamonina fa hoe miaraka aminony io tsika ray aman-dreny ko mba eritreretra any rehefa hita fa hoe tsy tiany le zanako aza terena re izy tena fampizaliana ny zanaka mihitsy mifanerena azy anambady olona tsy tiany na vao mikasikazy fotsiny lolona dia efa marikototra izy dia mba eritreretritsika ray aman-dreny any zany atsika ngeno afaka miaro ny zanakitsika dia vitanao ve ny tsy manina fa vely anambady avelao hijaly any aiza koa nisy ray aman-dreny ianao an'izany raha tianao ny jaliny dia alefa any any efa imbetsaka ihany koa nefa reo mpanakantony no mamerimberina na eny amin'ny onjam-peo hafa eny ara dia misy an'izay aza raharahana ny ankizy raha anambady anefa moa dia nareo ray aman-dreny koa mahafantatra inona ny tokony hasoan'ilay zanako rehefa hitanao fa za olona tsy tiany ve dia ho alefanao any mba ataovy amin'ny tenanao fotsiny hoe olona tsy tianao no terena iarahanao tsy azo ny eritreritra mihitsy zany eny tompoko izay ihany koa no 20 minitra faharoa ny raha ntsika ty dia andehitsika anaraka hira raindray raloha Sami manana ni fombani yeni atamironi tombani yeni ju izani fakuni ikahalusi ina makuni kusami sani dia malagasiani malagasia chani ratani junitani sirivaki refaira Malagasi tuanau Kadiau siatau Nasamia fazare Nifitena tamiavi Timamisi saniwe Tikasinyanya tamatavi Sami mananani fumbani Yenya tamiruni tumbani Yeni ju izani fakuni Ikahalusi hilamakuni Kusami sani Dia malagasiani Malagasia chani Ratani junitani Sirivaki reofaira Malagasi tuanai Malagasi tuanau Kadiau siatau Tanana Isigisawane Lutana Kafisi Avanana Alefana Sua Inififa Katiavana Yaratia Chani Isundutani Tani Tasano Mifunduna Rerila Ifandai Satanana Isigisawane Lutana Kafisi Avanana Alefana Sua Inififa Katiavana Yaratia Chani Isundutani Tani
Malagasy iray tsy miovaky izay no ataontsika hoe azotoana atao anatin'izay iray izay ny laharina 020 22 443 90 no ahafanareo miditra mivantana ao anatin'izao roapolo miditra mamarana ny fiarahantsika izao na ihany koa ny 020 22 442 09 ny tsara marihina ao anatiny dia hoe ienanareo tanteraka ny radio rehefa mbihinareo anatin'ny antso tsy sin'ilay feo miverina na ihany koa elanelana loatra amin'ny resaka izay ataontsika eto mba hovana tompoko salama tompoko afa miresaka ianao Antok Hovana mo general. Tsika rehetra mazava le fanambarana misy fomba fiteny hoe ny tantara tsy fanadino zay mety ary ny tantara dia akana lesona fa ny mampalahelo dia ny tantara ratsy no be mpahatsiaro zay ny zavatra mampalahelo rehefa misy tantara ratsy dia tadidiny rehetra iny kanefa ao anatin'ny fiainana dia misy zavatra tokony ho adinoina ary misy zavatra tsy tokony ho adinoina na oviana marina zatra satria ny zavatra tsara tsy tokony ho adinoina fa akana lesona rehefa miezaka manadino ny tantara ratsy tsika dia mibandina ho avy tsara ny dikan'izay raha mbola mitahiry ao an-tsaina ny tantara ratsy dia tsy afaka hibandina ho avy tsara mihitsy ary ny farany dia hoe tsika rehetra dia mpanoratra tantara avokoa ny tena tsika io dia tantara mipetraka ho an'ny taranaka faramandiny ka mba entanina tsika mianakavy mba hanoratra tantara tsara ho an'ity nositsika ty ho an'ity Madagasikara tsika ty ho an'ny firenetsika mankasitraka tompoko misandrandrindra tompoko mazava tsara mihitsy teny aty manam-panaza io sy raisiny mahalala eny tompoko ny 020 22 443 90 mba hovana tompoko eny kely ny radio dia tonga ny telefona enona afaka manohy ny resaka ianao efa tafiditra ianao fa mitenena miresa amin'izay afaka mieno ny telefona ianao fa tsy voatery ny radio entopo miarabanao mon général le miarabanao dia matotsy lava miaraban'ny technicien ya miarabanao ihany ko tompoko entopo fa mon général mahafinaritra be le fandarana atonao fa ohatrany za manokana ohatrany mahakely finoana zany amin'le vahoaka eto amintsika le mpitondra indrindraindrindra eny tompoko ohatrany aty Pangabe fety lasa no namatsika ohatrany nylentika amin'ny feo dia lasa afaka mamerina miantso ny namatsika iny mba afeno ny faneho-kevitra nataony ny 020 22 442 09 mba hovana tompoko ya afaka miresaka ianao ya manahoana tompoko mbola tsara izahay mbola tsara miarabanareo mba hovana dia miarabany generaly miarabanao koa tompoko miraro soa io ny saika mba teneniko zany dia hitanao zany le zanako le hoe nkiaja tamin'iny dia efa hivoaka izany zao dia mieritreritra zany hoe ahoana zany mba ho ataoko raha ohatra ka tonga izy satria amin'ny volana May izany no tonga dia raiso izy aloha dia le hoe fomba firesahana aminy zany sy le hoe mombamomba n'le mpiainany satria mivadiny zany zao lasa dia efa niteraka ray indray any aman'olona eny ka le izy tena hoe teny mitondra fanantenana no atao aminy tena hoe atsapany fa tsy rery izy teo anatrehany zavatra nanjo azy ary tsy ho irery izy amin'ny fiainako avy manaraka satria misy reny ohatra na ny ray aman-dreny na ny ratapoa zay mampiakatra ny heritsainy noho ny fifampiresahana marina fa zavatra mandalo amin'ny fiainana mety nisy ny fahavoazana fa ny lehilahy ozy izy ny fitenena izay tsy boka heritaona afaka miatrika ny fiainana izy fa tsy ny foana no ivesatra ao antoana izy moa efa ningazy zafa tsy maintsy mibanjana an'io avy lasa iny fa miezaka ny anatsara an'io avy zay
teny famporosiana zany teny misy fanantenana no tenenina aminy fa tsy hoe mamera de zao moa nanjoanao anaka ianao moa nanao tsy mila averimberina tsoa zay zavatra antrano zay fendrofendro amin'io nareo raha izy tsy mety ka asady tsy mety tsy mampakatra ny heritsainy mihitsy ny mampifendrofendro azy ao mba hovana tompoko de mahakasika le fanavaozana zao ny tena malaza amin'ny firenetsika ty fanavaozana zay miantsina amin'ny tsirairay fa mahakasika n'le tantara indray ny fahitako anazy ka tena anana fanavaozana tena tsara lenda ny firenena malagasy de ny fampianarana aloha ny tena foazina mihitsy satria malagasy tena abadona mihitsy efa fampianarana rehetra ny tokony vana satria misy zavatra tsy tokony izay antsika amin'ny fiaina amin'ny malagasy na ao amin'ny fampianarana nefa de ampianarina zao ihany ka ny tantara malagasy zany tena beda be mihitsy ny malagasy tsy mahafantatra io azy na ny mpianatra any amin'ny anjery manontolo azy anontanianao hoe ina zany tantara malagasy zany ina ny tantara firenena tany amin'ny T5 any mianatra tamin'izay fa koatan'izay efa tonga teny sixième dia efa zavatra moyen zany tsy kiteny hoe tsy akeboka rendy zavatra zavatra tsisy akona ny fiainan'ny malagasy fa ny fampianarana ny tena ny tokony amboarina fa misy tantara afenao dia ninona mihitsy tsy ampahafantarina any ka tsy ao an-tsain'ny malagasy mihitsy mikarika mihitsy ny tena tsara zany tosiana koa le fampirantiana le rehetra hoe dia tena apody mihitsy zany hoe ny mpianatra dia mila mamaky boky mila mahafantatra ny tantaram-pirenena mila mahafantatra ny tantarany malagasy ny malagasy dia mivoaka ao azy le fanavaozana raha tena maro tena miambokevitra aminao mihitsy ataoko za moa dia anisan'le taranaka tany amin'ny fanjanahantany dia tsy mba nampianarina anay inge zany tantara Madagasikara zany mba lazosary an-tsaina fa lieutenant colonel tompoko niverina nianatra nangataka tamin'ny lehibeoko mihitsy niverina nianatra teny amin'ny université teny Ankatso dia avy eo dia nanohy fianarana tany fa mba ahafahako mihitsy mandalina zany hoe tantara Madagasikara mba ahafahako mihitsy mandalina tantara dia inona ny toerana misy ahy dia inona ny azoko atao dia inona ny azoko anampiana ny mpiray tanindrazana amiko mikasika an'izany tantara zany tena ilaina io tompoko matoa amin'ny teny anareo lieutenant colonel niverina nianatra satria tena lalany tantara Madagasikara dia hitako hoe misy zavatra be dia be tena tsy hoe raha tovina tolo ty taranja rehetrarehetra ty fa le taranja tena ilaina amin'ny maha olombelona maha malagasy ianao ino ny foanana mba hovana tompoko salama tompoko salama mba hovana tsika rehetra tompoko avy ety Mahajanga rety tompoko mianonao tonga soa ianareo izay tompoko za tsy fanao politika fa mpanaraka politika fotsiny manaova politika fa ilaina fitantanam-piainana ny atao hoe politika tompoko fa zadosoana amin'le hoe fazahoana seza fotsiny tena apetrako aminao mihitsy zany dahoany tompoko mpanaraka politika fotsiny fantatsika rehetra kama tamin'ny 72 ny mpianatra no nanao grezy eny tompoko io zavatra io nefa miverimberina foana taty aoriana ifirenenina angamba izay atsika mifaliditra mifanisitiny koa ary saika mba fisikevitra ny ahy eny tompoko hoe ho ampidivitsika anatiny ampahaberana hoe maninona moa ny mpianatra satria izy io mbola mbany fahefany ray aman-dreny eny tompoko izy tsy tokony mahazo ny grezy fa ny mpiasa ihany ny tokony mahazo ny grezy amin'ny tany sy ny fanjakana malagasy sosokevitra ny ary tokony mba tsy iverimberena ny zavatra satria moko izay tsaratsika fa manipilen'olona azy ivelany na manipilen'ireo mpanao politika efa goaikantitra io ohatrany fiainany eny amin'ny krizy nakatreny koa na zareo anongam-bajagana le olona avy ivelany zay fa manana roatra le mpanimba ny fotodrasatasa efa vitatsika dia miverina mahanitra foana sosokevitra ny raha tokony eny tompoko
Eny e ny fotsiny zavatra tiako marina fotsiny zao asadino fa feno valo amby folo taona ny olona dia olom-pirenena ary ny olom-pirenena ny tompona didy sy tompona andraikitra amin'ny fitantanana ny firenena amin'ny alalan'ny latsabato zay ataony rehefa misy ny fifidianana. Dikan'izany tsy maintsy mahalala ny tantaram-pirenena, tsy maintsy mahafantatra ny lasany ankehitriny ary ny hoavy ireo mpianatra ireo no isolo antsika ray aman-dreny tompoko. Ary zay mihitsy ny tena mahazava-dehibe azy. Mahatonga azy ohatrany hoe miverimberina le greva satria tsy fantany marina mihitsy aiza ny toerana misy azy. Fa eo amin'ilay seritry ny fianarana fotsiny tsy aloha ny bory ny vatom-pianarana tsy ataon'izao ny programma tsy mandeha amin'ilany dia manao an'izay. Fa raha tena ampianarinao mazava tsara izy ny tantara, ny zavatra nitranga ary indrindraindrindra ny atao hoe maha olom-pirenena azy hoe ny olom-pirenenany no manana ny atao hoe zotrosa amin'ny alalan'ny fifidianana, iny atao hoe zotrosa azo takiana. Rehefa nampanantena tsy misy azonao atao na dia ny filoham-pirenena eo vao voalaza ny lalam-pandroana azo atao ny mampiato azy efa nisy zany. Io anteny meram-pirenena azo atao ny mandrava azy anatin'ny lalam-pandroana zany rehefa tsy araky ny tokony ho izy. Ka zany ilaina ny mahafantatra fa tsy manao tsy ilaina ny lanja sora-baventy sy ny sisa. Manakorotana ny firenena sy ny lafiny ara-toekarena sy sosialy. Fa rehefa fantatrao izay zavatra tena takinao tsy mila midiny eny arabe akory fa any amin'ny alalan'ny fifidianana no anamafisanao an'ilay hoe zotrosa. Rehefa nanao ny tsinenty aza afidiana tsony na manome vola ohatriny raiso ny volany fa aza afidiana. Zay ny izy. Raha vao feno valo amby folo taona olom-pirenena ny dikany ary ny olom-pirenena mahafantatra ny zavatra atao amin'ny atao amin'ny firenena fa izy no antoko ny fampandehanana ny firenena amin'ny alalan'ny fifidianana zay ataony. Zay le izy. Ia, ny 020 22 443 90 mba hovana tompoko. Allô. Ia, afaka miresaka tompoko. Tompoko. Kali fampianarana sy ny fanabeazana zany tena sintosintoko teo. Eny tompoko. Io no simba tanteraka eto Madagasikara. Ny raha nanahita teo amin'ny tantaram-pirenena fa simban'ny fankatoavana dia mifoana tsikelikely teo amin'ny zanaka. Izao tsy mandeha amin'izay lohan'ny tsony zavatra rehetrarehetra satria tsisy ny fankatoavana. Na isy lalàna ajoa reo dia moavy ihany reo ankizy sy ny an'ireo amin'ny tsy fankatoavany efa fahazarana. Izay zavatra mampalahelo tompoko. Saotra tompoko. Ya, amin'ny heriny angambany miainga amin'izay tenenao teo zay ahako dia resaka ny atao hoe inona ny atao hoe fanabeazana ary inona ny atao hoe fitaizana. Zay angambany dia mazava tsara amintsika izy fa tsika io tsy manabe mihitsy fa mitaiza. Zavatra roa mifameno fa zavatra roa samihafa ny hoe fanabeazana sy ny fitaizana. Tsika mitaiza fa tsika tsy manabe. Ary rehefa tsy manabe ianao tsy ho tompona andraikitra noviana ny olona. Ny fanabeazana mahatonga olona tompona andraikitra fa ny fitaizana mahatonga azy ho tompo-toerana, mahazo fahalalana, mahazo diplôma dia mahazo rasa mahita azy. Dia izay ihany koa nataontsika hoe lavaka na fohy tsy maintsy no lalovana tao anatin'izao fandaharana izao. Mankasitraka ny Ray aman-dreny Général Désiré Makavelo ny vahiny tao anatin'ny fandahana ianareo izay maniry ny iresaka aminy dia miantso ny 032 07 201 51 032 07 201 51 mandritra ny ora fandraisana birao zany. Ny ankoatran'izay nefa dia rehefa amin'ny 5 sy ora sasany hariva miakatra no miantso ianareo avy any amin'ny faritra zany mba amora kokoa ny fandaminana rehetrarehetra. Ny ankoatran'izay dia tsara ny manamarika fa azonareo verenana enona sy jerena ao amin'ny pejy Radio Don Bosco amin'ny site web moa zany dia ny rdp.mg ny fandaharana zay teto androany dia mametraka ny mandrapiresaka mandrapitafa ao amin'ny manaraka indray veloma tompoko.
hovanina. Fandarana rano eto amin'ny radio Don Bosco isaky ny alarobia maraina amin'ny 10. Mba hovanina, fandarana ho fanabeazana ny olom-pirenena. Mba hovanina.